Kolo FM manolotra ho anao Tao an-tetezan-tsarotra, tantara nosoratan'i Natasha Andrianirina. Holalaovin'i Faly sy Naise. Miaraka amin'i Yanita, Lina, Niravo. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Fa bebe ihany izay azoko izay a! Farafahakeliny kosa reto efa lafiko any amin'ny 50 eo. Dre, ary inona izany mikoropaka atsy ambadiky ny zavatra atsy izany e? Andraso aloha fa sao mba hamalina kosa izany ko. Hum, io tokoa ara ny an'lah faralahy. Aleo tonga dia sakaina amin'izao. Moramora fotsiny aloha lahy ry faralahy a! Izay! Azoko azoko ihany ity! Tena trondro lavalava be ity a! Fa aza mipelipelika fa tsy afaka eo izany intsony e! Ary aleo andeha hody amin'izay fa maika hamonjy tsena. Aty mora vela trondro e! Aty e! Ah, avy aty madama, avy. 5000 ariary fotsiny ny kilao ange. Ohatrinona? 5000 ariary e. Atao firy ny madama? Angaha tsy 503 ihany e? Madama a, efa tena mora be nge izany e! Eny e, vola izany. Vola moa no aleha aty alavitra be aty saingy ah! Maty antoka sy reraka fotsiny kosa raha hoe 503 izany. Eo mba 4000 ary e! Madama a, teneniko anao fa tsy mpiantoka ange aho akory e! Mandehana ange anontaniako kely etsy amin'ireo zalahy etsy iretsy e! Tsy misy latsaky ny 8000 ireo. Enao koa izany. Ataovy iray kilao ary e! Ahoana madama? Sao mba tia amalona ity kosa ny lanjainao anao e? Hein? Amalona? Eh. Aiza? Andraso ange. Lanjao eny e. Andraso aloha ataontsika. Sady toa izay ihany ange ny vidiny e. Ah, ataoko laokan-janako any ampitsangatsanganana mantsy ko. Hum, ampiako amin'ity anankiray ity dia iray kilao io. Ahoana mety aminao? Ataovy fa mety io e. Le zanako mantsy tena tia trondro be mihitsy ko. Zay eh. Ty ary dia misaotra betsaka madama dia mihinana finaritra dia tongava nofo e. Amin'ny manaraka indray fa za nge mba mpakaty matetika ihany e. Misaotra ary dia malafosa e. Misaotra madama e. Allô? Manahoana tompoko? Eny tompoko, izy indrindra. Andriamanitra ô, aleo fa ho avy any ary izay mivady izao tompoko ô. Fa iza ilay niantso teo ry Bao a? Tany am-pianaran'i Santatra no niantso teo. Fa ahoana hono ka? Ka efa hoe marary any amin'ny hopitaly hono Santatrako. Dia inona koa izao no mampitabataba anao amin'izany e? Ah, miomàna dia andao handeha. Fa marary inona ary ilay zanako? Niala teto izy tamin'ny maraina tsy naninona tsy naninona. Andao re ry Bao handeha fa inona ary ity mihodinkodina ity a? Ka andao haingana ary e! Tena tsy mifantoka amin'ny fitsenana mihitsy izany saiko izany. Any amin'ilay zanako foana ny saiko. Efa telo andro izao izy no narary. Tsy fantatra hoe maninona fa sady lasa tsy miteny no tsy mivolana. Tena mieritreritra aho hoe sao dia mba zavatra hafa ary mahazo an'io zaza io. Saingy mihaja no tsy manaiky an'izany mihitsy. Madama ô! Ary tsy mahita mihitsy izany a! Aa! Manao ahoana ianao? Salama tsara. Fa angaha tsy hitondra trondro indray e? Amin'ilay tian'ny zanako ao mihitsy ange ireto e! Miteny an'izany tokoa ianao. Le zanako anie marary efa telo andro izay e! Zany ve madama? Hum, dia efa misy fihatsarana? Hum, tena mbola tsy misy e! Ohatran'ny hafahafa izany le aretina. Manao hafahafa izany ny fihetsiny rehefa mihetsika. Hum. Ny dokotera tsy misy atao afa-tsy ny manisy fampatoriana rehefa mihetsika io kriziny io. Zany ve? Fa eny amin'ny hopitaly izy izany izao? Mbola eny aloha izy hatramin'izao. Nefa dia tsy hitan'zareo akory anie izay tena fototr'aretiny e. Humm, henjana koa izany madama. Ah, tena mahatahotra mihitsy aho. Tsy hay mazava izay tena mahazo an'ilay zanako. Humm, nareo nga tsy mba mino ny fahaizan'ny gasy e? Humm? Fahaizan'ny gasy ahoana moa fa tsy azoko? Mosavy madama a! Mety izay no tsy ahitan'ny dokotera ny tena aretiny. Ireny angaha sitram-panafody vazaha izany? Efa nieritreritra an'izany mihitsy aho. Fa mahita olona mahay azy ireny nga ianao? Iza tokoa aloha ny anaranao ity e? Faralahy aloha ny anarako e. Avy ao Atsinanana ao aho. Ao Bezezika no misy anay. Hay, za indray mibao. Hum, faly mahafantatra madama. Avy any Antananarivo izay fa ny vadiko no avy ao Antsirabe. Eto ny vadiko no voatendry hiasa dia izay no mahatonga anay eto Ambatolampy eto. Hum, dia faly mahafantatra izany ko. Torak'izany koa. Fa za mety mahita an'ilay olona tadiavinao an. Aiza? Tena andao eto any Rafaralahy a. Fa angaha ianao aloha tsy hiresaka amin'ny vadinao e? Eny ary e. Dia rahoviana indray aho izany no mahita anao eto? Ka rahampitso ihany dia mihaona eto tsika ko. Eny ary. Hiresaka amin'ny vadiko aho an. Nefa tokony tonga dia hoentinao eto ilay olona rahampitso ko. Ah, aleo fa tadiaviko izy dia tonga dia hoentiko raha hitako e. Izay ary fa rahampitso izany e. Mahatoky anao aho Rafaralahy a. Aza matahotra ianao fa olona mahay izany madama a. Iza no tsy mahafantatra an'izany raha mbola olona eto na ao atsinanana ao. Hatrany Ambohimandroso Antanifotsy rehetra iny. Izay fotsiny e. Izay aloha fa handeha amin'izay fa rahampitso izany. Eny ary e. Io dokotera fa mihetsika indray izy a. Io mba vonjeo re ny zanako e. Jereny amin'ny masony ry Haja e. Jereo ilay zanako. Ah, tonia aloha ianao e. Aleo ny dokotera hanao ny asany ry Bao a. Ah, izany foana ny anao. Ho hitako. Tsy hitanao ve hoe isaky ny mihetsika io zavatra io dia fampatoriana foana no ataon'ilay dokotera. Tsy hitako mihitsy izay tena fandehany fa ny vola fotsiny lany. Hay, ka zao ary e. Ah, aleo entina miakatra izy. Oh ry Haja a. Ianao izany dia tsy hino anà mihitsy. Tsy misy an'izany aho fa aza dia manaiky rebireben'ny olona amin'izany ianao e. Ka inona ary no tsy efa natao taminy e? Radio, scanner, échographie, hatramin'izao karazana analyse rehetra rehetra izao. Aleo tena ho entina miankatra izy ry Bao a. Jerenao anie e! Na izy lasa tsy miteny io aza ve dia tsy mahatonga saina anao akory? Zaza fito taona mivadika tsy miteny tsy mivolana. Mampalahelo mihitsy ilay zanako. Jereo mivandravandra fotsiny ny masony. Rehefa mihetsika dia miolakolaka ohatr'ireny bibilava ireny ny vatany iray manontolo. Amin'izay dia mamoaka faroratra ny vavany. Ny masony miakatra. Aoka izay ry Bao a! Tsy maintsy sitrany santatra ary mba mangina moa fa tsy mahatsara anao sy ny zaza ao an-kibonao ange izao e! Mijaly ny zanako ry Haja. Eny hoa, fantatro ange izany e! Aa, aleo ary fa hiresaka amin'ny dokotera aho dia miakatra isika na dia anio dia anio ihany aza e! Efa miteny anao aho fa tsy mila hoentina miakatra izany hoa io zaza io. Raha mbola mikiriny amin'izany ianao dia ho hitanao kely mihitsy. Izay fa lasa aho. Fa ho aiza ianao ry Bao a? Handeha hitady an'izay mahasoa an-janako aho rangahy ty a! Ô ry Bao a! Manahoana nareo? Ah, salama madame Bao a! Ah, izy aloha ny nenin'i Raivo e. Dia izy ilay olona nolazaiko anao. Ay, faly mahafantatra. Ie, faly mahafantatra koa torak'izany madama a. Ka mety efa mifampiresaka ihany ve nareo dahy sa? Ee, efa nambarako azy ka, efa fantany doly. Ay ve e. Dia aiza ilay zaza? Mbola any amin'ny hopitaly izy izao ko. Ka inona re no tokony hataonay e? Zao an! Mila jereko aloha izy. Raha mety dia ndao eto any aloha. Andao ary fa afaka makany tsika izao e! Eny ary fa omen-dalana nareo ko. Za moa vao hanomboka hivarotra. Eny ary dia misaotra betsaka Rafaralahy a! Aa tsy misy isaorana fa zay dia mirary fahasalamana ho an'ny tsy salama e! Misaotra indrindra. Ka ndao ary tsika andeha ry Neniraivo a! Ndao ary e! Ato izy ato. Mandrosoa ianao Neniraivo a! Ie. Ary toa niverina sady. Manahoana ny zanako? Aleo fa jeren'ny mpitsabo aloha ianao sombinaiko a! Miarahaba anao aloha ramose a! Eh, manahoana ianao tompoko? Fa iza moa raha tsy mahadiso ka? Ah, olona hijery ny fahasalaman'i Santatra re izy a! Ah, angaha ianao izany dokotera? Ah, ah, avia re ataovy ny asanao ry Neniraivo a! Ah, ah, ka tsy mety ange izao ataonareo izao e! Ah, ianao ange olona tsy dokotera akory e! Toa ohatran'ny manahirana ahy izy ity ry madama a! Aza miraharaha an'izany ianao. Ah, ah, izao ramatoa ity a! Ianao aho olona tsy fantatro akory. Miditra avy any ianao dia hoe hitsabo ny zanako. Azafady aloha ramose a! Noheveriko fa efa nifampiresahanareo mivady izy ity dia ny vadinao no nitondra tato. Aa! Aleo aloha tonga dia tsoriko aminao a! Tsy mifanaraka ny amin'izay zavatra nifampiresahanareo aho. Oh, ry Haja! Inona e? Dia tsy avelanao hitsabo an-janako aho izany? Aa, milaza aminareo ary bao a! Fa raha fantatry ny dokotera ato ny zavatra ohatr'izao dia hahita loza nareo. Ka zanako io rangahy ity a! Aleo aho hitady izay fomba hanasitranana azy rehefa tsy ho sitran'ny dokotera ato. Ka tsy efa nilaza taminao aho fa alefa miakatra ange izy e! Aleo aloha madama handeha, afaro ihany Rafalalala misy ilainareo ahy. Ty tena rangahy tsy misy fotony mihitsy. Maninona e? Inona rangahy ty ny zavatra tsy hain'ny olona iny a? An? Ny olona any amin'ny firy kilometatra aza miantso anazy? Aa, esory ao an-tsainao izany ry Bao a! Efa nilamina ny taratasy fa andeha hiakatra isika izao. Sady ianao koa ve dia tsy mahatoky an'Andriamanitra no andeha hitaditady olona ohatr'ireny e? Fa Andriamanitra rangahy ty tsy manampy an'izay tsy manampy ny tenany a! Aa, mangina aloha ianao e! Reto ny dokotera haka ny santatra fa tonga e! Omeko roa andro ianao ry Haja a! Fa raha tsy misy fiovana ny zanako dia tsy maintsy hiantso an'iny ramatoa be iny ihany aho. Aa, mba manàna finoana moa e! Efa rebireben'ny devoly mihitsy ny sainao ka! Tandremo anie maninona maninona any ny zanako e! Ataoko mahita tsara ianao rangahy kely saina ity a! Tena tsy nahazo trondro mihitsy aho, ohatray. Ary efa tsy any amin'ny farihy intsony nge izany lakana izany e. Toa ty, toa tonga aty amin'ny renirano mihitsy marina. Fa ahoana koa ary izao? Hum, aleo voizina hiverina dia andeha hody ko. Ohatran'ny manjary mampivarahontsana be izany lakana izany ko. Sady mihemotra koa nge izany e. Fa inona ary ity e? Tsy orana tsy tafiotra dia manonja ohatran'ny ranomasina ny rano. Oay! Tena mikisaka maka aty ambany tetezana ange ny lakana izany e. Fa inona ary ity? Jereo fa tena mihovitrovitra mafy ny rano. Ary ahoana koa ity rano ohatran'ny mihodinkodina be ery ampovoany ity izany? Tena loza ity marina. Tena tsy voahodiko intsony ity. Tena mafy be izany. Loza marina, loza! Vonona hatrany miaraka amin'ny. Polo Mini Choco. Lalao fifanintsanana Can 2025. Ndao hanohana ny ekipantsika, isika miaraka amin'ny Barea, isika iray. Il est 17 h 15. Tonga soa ny avy lavitra. Oay! Fa, fa iza koa izany e? Ry Nenibe Razavina e! Maninona no tsy ahiratra ny maso? Ahirato fa ny vavanao aza teo efa nisokatra. Fa ahoana tokoa moa izany e? Ato anaty rano aho nefa tsy sempotra. Ahirato ny maso a! Andraso tokoa e! Oay! Tena ato anaty rano aho. Ry ity olona fohy kely ity. Izy anefa ramatoa sady efa antitra. Andriamanitra ô! Ny maso mivandravandra be mijery ahy. Io ve ilay niresaka sy meme be teo? Dry! Toa tsy miteny intsony. Fa. Fa iza ianao aloha e? Ary ahoana moa izany nahatongavako aty? Efa nolazaiko anao teo fa zaho ho'a no renibe zavona. Ary ianao indray no tonga nasesiky ny razana e! Fa iza ianao e? An? An? Esory ato an! Avereno any ambonin'ny tany aho fa vonoiko anao a! Mangina aloha ry faralahy! Fa taiza koa moa no nahalalanao ny anarako e? An? Dia iza moa no mpanjono ôdiôdy ety manodidina ety tsy fantatrao? Lazaiko anao a! Fa na miafina any ambadiky ny lavitra be any aza dia hitako sy fantatro daholo. Dia mieritreritra izany ianao hoe ianao no tena mafy indrindra? Tsy mahalala marina ianao a! Za no mahery indrindra le kely ty a! Ianao aza natory tany am-pandrinanao tongako taty. Za Mpamosavy ianao e! Mpamosavy! Avereno any an-tranoko aho. Za ve no tadiavinao? Mandehana ary. Angaha moa ianao mifatotra no tsy afaka mandeha? Mandehana hoy aho. Tena sempotra. Faralahy, matoa andronao aty dia misy ilako anao izay. Mazava? Oay marina. Miterona be ilay kala vazimba ratsy ity sady tena sempotra indray aho izany. Tena may marina ity neny be zavona ity fa aleo arahana ihany izay lazainy. Ka ahoana? Mino amin'izay? Mino aho tompoko. Izao ary, henoy aho. Faralahy, ô ry Faralahy a! Fa ahoana izao? An? Oay! Fa toa ety amoron-drano. Fa ahoana e, an? Natory teto ve izany nareo e? Tsy tafody? Sa mamo dia tsy nahavita nody intsony fa rendrika teto? An? Oay marina! Izay vao tsaroako. Fa ahoana tokoa ary izany e? Tonga aty amin'ny renirano aho. Dia tena nisy ve ilay zavatra alina fa tsy hoe nofy? Hum. Aleo aloha tsy lazaina amin'i Neny indray ny zava-nisy ko. Tena lasa saina be ianao a! Fa ahoana e? Ah, tena reraka aho dia natoritory kely omaly hariva iny kay. Hay izany niray-esotory teto aho ko. Henjana izany a! Oay, ary misy inona ao amin'ny tetezanao izany a? Toa be olona be. Nisy fiara nivadika indray ao e! Nga tsy loza e! Ka tsy mandeha manampy ny olona ao ianao raha izany e! Andao mba hijery any e! Tsy misy azo raisina ao e! Fatin'olona taky ny inona no ao hoy ianao? Ah, andao aloha jerena e! Tena grave indray ity ko! Aiza santatra? Ao izy e! Nga ianao nanaraka taty amiko e? Ianao ity tena hafahafa mihitsy ry Baoka, marina e? Zanako ve moa tsy ho jereko? Hum, dia manao ahoana izy eo? Ah, efa nahazo fitsaboana izy ka. Fa ianao aloha ry Bao a, raha tsy olona be voky ianao efa nanamparako ny hatezerako tamin'ireny zavatra nataonao ireny. Tsy maintsy mitady izay mahasoa an-janako aho rangaha tsy a. Allo? Ein? Eh, ho avy izao dia izao ka. Hitanao izany? Ny asanao indray izao izany. Ka misy accident be mahatsiravina hono eny amin'ny tetezana Ambohimandroso any e. Dia tsy maintsy mandeha any hitarika ny ekipa zao dia zao. Ty tena rangaha adala mihitsy. Maninona e? Dia avelanao eo izany io zaza marary io an? Ry Bao a, za ange chef d'équipe e. Tsy maintsy makany kely fotsiny aho. Raha tsy ianao irery no pompier-ko. Aa, lasa aloha fa eo ianao e. Zara aza ianao tongako. Aa, tsy ela any ho any e. Afaka ora dimy aho tafaverina eo fa tsy hijanona ela any aho. Aa, zao ry zalahy a! Araka ny zavatra rehetra azoko tamin'ny olona izay nanatri-maso teto hatramin'ny maraina dia mbola misy olona eo amin'ny dimy eo izany mbola tavela ao anaty rano eo. Izany hoe mbola tsy hita. Ka zao a! Omeo baiko ny olona somary hataka lavidavitra amin'ny moron-drano mba hahafahantsika miasa haingana e! Ao ry zalahy, ampidino daholo ny fitaovana. Moramora ihany a! Ao mba asio malalaka kely re re olona! Ny sasany tonga dia miomana dia midina avy hatrany any anaty rano e! Somary sarotsarotra satria rano mandeha ity ry zalahy! Tsa, toy ny rano menamena be ko! Ny andro rahateo koa moa fahavaratra tena ambony dia ambony ny rano sady mahery. Zay ry zalahy! Fa tena henjana mihitsy aloha ny asan'ny mpamonjy vono ireto ka. Vao foana ny fanaony-tony e. Tsy misy olona ho velona intsony kosa aloha ao raha ohatr'izao. Maninona moa raha miverina farany ianao? Tsy mba mampalahelo anao ve ilay madama itsy? Humm, fa maninona hono izy? Ka mbola naman'ireo tsy hita hono ny zanany vavy. Mampalahelo daholo ka. Efa ela daholo anie no nampiakatra an'ireo olona avy ireo na dia efa hoe tsy tratra intsony aza ny ain'ireo ela be e. Fa mila anareo ny olona. Ka tokony tsy niakatra mihitsy any e. Vazo daholo ny olona. Ka ny fahatongavan'ireo mpamonjy vono ireto mihitsy no tsy nanohizako azy teo. Tsy hitanao fa feno mpiambina ny sisin'ny rano. Tsy misy afaka manantona eo mihitsy ny olona. Raha manjavona ramatoa ity hainao iny ve izany e? Eny marina. Andao tokoa. Oay, iny marina. Ary izy nitsoraka tampoka any anaty rano iny. Tena mba tsy miambina mihitsy zalahy zany a. Ay, lisany ity toa tsy miambina. Ahoana no mbola misy sahy mihoa-pety any e? Aleo aloha andrasana izay mpitrano io dia asaina miala tao fa manakorontana ny asantsika fotsiny ny ataony. Ohatry fa toa efa ela ihany izay ko. Mbola tsy nitranga ihany ilay olona teo. Ah, midina nareo ekipa farany ireo dia tonga dia tadiavo ao anaty rano ao ilay olona teo e. Any any. Tsy mahalala ny raivo marina. Inona no hita eo raha tsy mahita izay tadiavina eo? Ary inona no hitan'ny olona anaty rano ry? May marina. Tena misy tovovavy kely ao anaty rano. Mino aho raha ilay zanak'ilay ramatoa toko. Ary tsy misy mahita ary ve io e? Raha izao fijeriko azy izao tena olona tsy maty io a. Nefa adiny firy izay? Andraso tonga dia sorahako eto ambony tetezana eto fa manomboka sempotra izy izany. Ahoana koa iny olona nitsoraka iny zalahy? Sambory ry zalahy! Ary aoka aloha fa toa iny mipotry ny sary sady ohatry mitondra olona izany. Fa ahoana? Ah, tena hafahafa izany ka. Tsika nefa teto adiny roa tsy mbola nahita n'inon'inona mihitsy. Tena henjana. Eo re olona, avy rehefa mbola velona ity. Aza mandrebireby saim-bahoaka rangahy a! Olona efa adiny firy ve no tao anaty rano dia mbola velona ihany a? Fa tsy mino anao ramose a! Eo. Ah, tena manamaivana ny asanay mihitsy nareo ka. Nisy olona iray mbola tsy nipoitra teo koa izao. Ireo no andrasana hatramin'ny maraina dia very faty daholo ireo olona ireo e! Tsy ny dokotera no mijery ny fahasalaman'ity zazavavy kely ity. Dia omeo akanjo izy fa mangatsiaka. Tena manamaivana mihitsy ilay rangahy ity ka mba marina e! Olona hitako avy ery ambony tetezana ery izy anie. Tazako somary nisarikotra tamin'ny fakan-kazo ny akanjony. Aza dia mampiresaka e! Raha ny menamena be io ka ahoana no nahitanao an'izany? Io izao, io tazako io indray izao misy olona fa efa tsy izy intsony izy izany a! Tena manadala saim-bahoaka ilay rangahy ity ka mba marina e! Aleo hilatsahako na izany ary e! Inona izao ry zalahy? Dia hanaiky an'izao fotsiny ve tsika e? Tsika miompana manokana amin'ity asa momba ny famonjena vola ity, manana fitaovana sy manana traikefa daholo nefa dia izao. Aleo rangahy tsika hody a! Tsy hitako izay mbola hijanonantsika eto. Marina fa iza marina ianao e? Andraso aloha, andraso aloha akany e. Jerena io sisa fa nomeny indray ity azoko teo ity. Andraso aloha fohaziko ity izy. Fa mbola matory izy izany. Aleo fohazina. Oh, olona efa maty io e. Ah, andraso aloha fa ohatran'ny efa hitako ange izany e. Ohatran'ny tsy vaovao amiko izany ny endriny. Aleo aloha fohazina izy ramose a. Neny fa, neny fa. Oh, neny moa. Fohaza hoa. Mihitsy aloha hoe tena zana-drano ka. Ah, faralahy, nahavita anao aho fa tena mafy izy. Aleo efa tsika mandeha aloha izy fa vita ny adidiny teto androany e. Mandehana aloha ianao miala eto izao ankehitriny izao e. Foha! Foha! Toa nanjavona niaraka tamin'izay. Tena olona efa hitako iny ka. Fa taiza moa izany e? Za faralahy, zanaky ny rano, manasitrana, manavotra, mahalala ny miafina, mahita ny maizina sy ny sisa rehetra e! Tena ilaina ianao e! Ary inona ity mampiasa saina anao ry Haja? Tena may ny devoly ka. Za ndray nefa aloha tsy ho resiny na rahoviana na rahoviana e. Odry, fa misy inona? Sady naninona aloha no alina be ianao vao tonga omaly e? Henjana ange ny tany ary mbola tsy nahita ohatr'izany aho. Firifiry ary taiza ny tany tsy nandehanako nanao ny asako fa tena hum, tena henjana iny omaly iny ka. Fa inona hoa ny tranga tany e? Eritreretinao an? Adiny telo izay nikaroka tamin'ny fomba rehetra fa tsy nahita. Hatrany amin'ny filopolo kilometatra anie io renirano be io fa tsy nahita na fatin'olona iray aza. Nefa raha ny filazan'ireo nanatri-maso dia efa nisy olona maromaro nisy nampakatra tao. Nisy mbola avotra mihitsy aza anefa. Hitako tsara io tetezana ao Ambohimandroso io. Tena mampahatahotra na ny mandeha eo amboniny aza. Rehefa fahavaratra ohatran'izao koa dia tena hila hihoatra ny tetezana mihitsy ny rano. Tena lalim-be a! Tena henjana io. Fa nilaza avy eo ilay rangahy nahazo olona tao fa hitany tsara avy ery ambony tetezana fa nisaringotra tamin'ny fakan-kazo hono ilay tovovavy kely ka navotany. Aiza koa? Mba henjana koa izany a! Hitako. Ny rano anefa efa tena menamena be. Tsy possible ho hita mihitsy ny zavatra ao anatiny e! Tena olona manana fahaizana manokana izany. Ilaintsika mihitsy angamba izany olona izany ka. Fa atao inona e? Ah, za aloha tsy mila e! Efa hita izao fa asan'ny devoly ilay izy ko! Ah, aza mikasakasa hitondra an'ireny olona ohatr'ireny mihitsy fa tsy ekeko a! Ny dokotera ihany dia afaka manasitrana ny aretina rehetra. Fa mbola misy koa ry haja ny olona manana fanomezam-pahasoavana afaka mahavita ny tsy vitan'ny dokotera ary mahita ny tsy hitan'ny fitaovam-pitsabo rehetra. Efa tapa-bolana izao ny zanako no narary. Moa misy fihatsarana? Ho anenenanao anie tsy fenoinao ny teniko e! Raha maninomaninona ho an'ny zanako dia hahita ahy ianao ry haja. Inona ihany ary ilay tianao lazaina amin'ilay hoe hahita ahy ianao ity e? Ka tsy maintsy hitady an'iny olona iny aho e! Iny no tena mahay. Izay tokoa vao tsaroako. Tena tsy mahay iny olona iny raha iny no resahanao. Fa ahoana? Hitako tany iny ko. Raha mahay izy, nahoana no tavela sy sempotra tao anaty rano iny ramatoa iny ka? Raha tsy nisy ilay rangahy iray angamba dia maty tao koa. An? Kay, kay. Hay. Fa ahoana e? Maninona ianao an? Marary ny kiboko, ny lamosiko. An, aza mihetsiketsika aloha fa hiantso dokotera aho e. Hoy ity, fa ahoana koa ity raha be ity? Maty ary aza. Andraso aloha hiantso dokotera aho e. Aza mihetsika eo ianao an. Haingana ianao, haingana moa e. Couche Molly, couche vaovao ho an'ny zaza. Tena mitroka mandona tsara, malefaka sady mafy tsara ny hidiny. Misy famantarana mandona ihany koa. Vidiny 900 ariary. Mousse Mandam, produit cosmétique naturel vita malagasy, manolotra ora ho anao. Amin'ny dimy ora sy sasany. Aza miala, tonga kely aloha. Jirata, pile tegna tsara tsisy karaha izy. Ampiasaigna andavanandro pile Durata. Durata, Durata matanjaka mateza. Durata, sady misy kely misy lehibe. Durata, pile tegna tsara. Durata, io maharitra e. Durata, lampe de poche. Durata, radio cassette. Durata, an-tanàn-dehibe. Durata, ambanivohitra. Durata, pile tegna tsara. Durata. Durata, pile matanjaka mateza. Mosquito Fumakila, ody moka mahery vaika. Fumakila, ody moka tena mandaitra. Fumakila, ody moka manitra mamerovero. Fumakila, ody moka mateza ela voalany. Fumakila, ody moka mora vidy. Fumakila, raha te hahita moka voahitsaky ny elefanta, Fumakila ampiasaina. Fumakila ho afa tsy famakilo le misy sarina elefanta. Mosquito Fumakila, ody moka be mpisafidy indrindra. Mosquito Fumakila. Dia mitondra ny fiarahana eto amin'ny 88.8. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous. Kolo FM, la radioactive. Tena nahagaga aloha ireny zava-niseho teny amin'ny tetezan-tsarotra omaly ireny e. Niaiky ahy daholo ny olona. Fa ny indray aloha no nahagaga ahy koa e. Taraiky tao efa ho adiny iray izy. Fa naninona ary no tsy tafavoaka izy e? Sa humm mety izay ato an-tsaiko izay mihitsy. Aleo rangahy vonoina any amin'izay ity jiro ity a. Izay. Ohatray. Ary toy ny rihatra indray ilay jiro. Oay marina. Neny be zavona. Indrindra anaka. Manao ahoana ianao? Salama ka. Fa avy aiza aloha no nidiranao teo e? An? Afaka miditra eny rehetra eny aho e! Hay ve? Ahono ary Neny Zavona? Ahoana ireny zavatra omaly ireny? Tiako naseho tamin'ny olona fa mahery ianao. Manomboka izao aho dia hitady anao daholo ny olona rehetra marain-tsy hariva. Azonao izany? Tena marina ve izany? Angaha tsy sitrakao izany e? Sitrako ka. Fa ny olana, Neny Raivo ange no tena nahitreko hatramin'izay e. Tsy misy tsy mahalala azy ary tsy misy tsy hainy. Raha sitrakao a, dia afaka averiko Neny Raivo. An? Tsy azoko. Hery avy amin'ny razambe no ananany. Betsaka tokoa ny zavatra hainy. Fa ny tsy fantatrao a, dia iza ny razambeny? Iza? Mety hoe izaho ihany, kanefa tsy haiko izay taranako manana an'io zavatra io. Ah, tena tsy azoko mihitsy izany ry Neny Zavona a! Fahiny ela be e! Mety tamin'ny taona 30 tany ho any dia nitaiza olona teto ny zafiko. Tsy vazimba izy a, fa tarana-vazimba fotsiny, ka mety ho efa nitezain'ny zafiko ihany izy io e! Neny Raivo ve? Ie! Ah, izay vao azoko. Dia ahoana anefa raha tezitra amin'izao izy? Tsy afaka manao n'inon'inona intsony izy ka! Voafehiko daholo ny zavatra rehetra fa na. Mazava tsara izay e. Ie, dia izay anaka fa andeha a. Tandremo daholo ny fitsipika rehetra rehetra ary tandremo hanaovana ratsy ny hery sy ny fahefantsika. Eny re ry Neny be zavona, aza matahotra ianao. Asoavo ny mpiara-belona ary tandremo koa fa tsy fitediavam-bola velively akory ny atao fa na hitady ianao na tsia, na hihinana na tsy hihinana dia ho velona foana. Azonao ve izany e? Ary tsy misy atahoranao n'iza n'iza, na ary na ho aiza na ho aiza ianao, na hamakivaky ny haizim-be aza. Dia misaotra betsaka amin'ilay tso-drano e! Eny anaka. Ah, mangina lesy ry Anto kely a! Hum, Ok zay fa neny ange mbola tsy ao fa lasa mividy fanafodinao vetivety e. Ao, ao, ao aloha e. Dia matoria ny zanako a. Zay. Io kosa efa natory sady. Dia mba ngeza tato ihany ialahy ry Ando a. Tsy arakaraky ny nahateraka tsy ampy volana azy fa tena nitombo tsara ihany. Ah, ary aleo adaboko amin'izay lahy dia mba hanao zavatra hafa ka izay mihitsy no atao. Mba nankaiza ary fa rahalahy e? Tena te hihinana trondro aho izany. Firy volana aho izay no tsy nahita azy intsony. Madame Bao! Oay! Faralahy, tena nitady anao mihitsy aho. Izany ve? Fa angaha tsy mivarotra? Efa lany madama a! Ary ela be indray tsika izany vao tafahaona, dia inona aloha vaovao e? Hum. Tsy efa fito volana ve izay? Ie. Ohatray. Fa maninona no misento anao madama a? Efa fito volana tokoa izay no lasa ry Faralahy a. Maty anie ilay zanako e. Izany ve? Azafady ary e. Tena miala tsiny indrindra re madama a. Tsy maninona ka. Fa efa fito volana koa izao ilay zandriny. Hay tokoa moa. Dia mirary soa ary e. Misaotra betsaka. Fa izao madama e, tsy sanatria mampahatsiahy ny zavatra efa lasa fa raha araka ny filazan'i Neny Raivo tamiko dia hoe nidiran-javatra ilay zanakao. Iny anie efa fantatro mihitsy fa zavatra hafa e. Fa ilay ramosehako moa no tena manahirana. Nefa ange tena voatsabo iny raha afaka nandray azy kely fotsiny Neny Raivo e. Tena ialana tsiny re e. Miala tsiny amin'iny ramatoa iny koa. Fa aiza moa izy izany izao? Humm, tena efa ela koa ary aho tsy nahita azy ko. Ah, Bao a! Bao a! Ela be ianao ka. Ah, raiso ity zaza ity fa misy voina vonjeko maika be any an-tampon-tanàna izao e. Misy hain-trano henjana be hono any ko. Soa aza fa tonga dia hitako ianao. Izany ve? Ie. Eto aty ary izy dia mandehana fa sao dia tara e. Ah, eh, zay fa lasa aho e. Za koa ngamba ny alefa ilaozako aloha nareo mianaka e. Eny ary faralahy a. Mandra-pihaona indray. Eny indray ary e. Manahoana ny tany? Ratsy grave be. Fa ahoana? Ilay trano lehibe iray aloha tsy nisy niraisina intsony. Fa trano firy izany no may? Raha nisy kely dia betsaka ny may tao e. Eny e, fa ny zava-dehibe aloha dia tsisy aina nafoy e. Hay, tsara kosa izany. Fa na izany aza anie mampalahelo ny tompony e. Ee, izay aloha dia tena marina e. Fa mba tonga ara-potoana ihany izany nareo? Aa, manao zavatra ange tsy mora ry bao e. Efa tena avo be ny lehilahy vao tonga izay ko. Efa nanomboka nifindra teo amin'ireo trano teo anilany aza ny afo. Tena henjana izany. Fa vetivety teo aloha dia nisy an'iny rangahy niakatra teny ambony tafo e. Ny afo amin'io nefa efa tena nirehitra be fa tena tsy natahorany a. Nanala ny akanjony izy nefa dia hitanay izao fa ao anaty afo mihitsy. Fa mba olona iza koa izany? Sao dia olona adala tsy salama saina? Hum, henoy aloha e. Nanala akanjo izy a, dia nitabataba sady nihorakoraka. Tampoka teo nefa dia nirotsaka be ny orana. Izany e! Nandatsa-korana izany izy raha azoko tsara? Ie, izay indrindra. Fa ny tena henjana dia teo amin'ireo trano may ihany ange no avy ny orana e! Za fa saika hiteny hoe tety aza tsy nisy orana izany a! Hum, gaga sy talanjona hoa ny olona rehetra. Maty ny afo avy eo. Tsy niasa akory ange izay e! Fa mba iza ary izany olona izany? Izy an, raha ny fitadidiako azy dia ilay rangahy tany an-tetezan-tsarotra ilay tamin'ilay indray andro iny ihany e. Ilay hoe nampiakatr'olona mbola velona avy ao anaty rano ve? Ie, ilay izy efa fantatra ange fa asa maizina tsotr'izao e. Za indray ianao izay Ka hita fa ry Haja. zany ry Bao a! Raha nanaiky ny tsaboin'ilay olona iny izao ny santatra a, tsy ohatran'izao. Zao zao maty ny zanako. Aa, hanomboka indray ianao sy. Maninona raha manaiky ny zava-misy ry Bao a? Angaha moa izany midika hoe tsy manaiky ny zava-misy aho? Fa nanana safidy tsara tsika tamin'ireny ry aza a! Hum, ny fikorontananao tamin'ireny ihany no nahateraka tsy ampy volana ny ando e! Aa, ary aoka izay izany resaka izany ka! Ianao mihitsy no mandreraka. Aoka izay e! Sao dia hitatra zavatra hafa eo indray. Efa misy rano mafana handroako ve aloha? Asa, jereo ao tsy haiko. Aiza ary Rafaralahy? Tena izy ihany no ahafahako mahita an'i Neniraivo ka. Manao ahoana madama? Salama. Hono hoa, sao dia mahafantatra an'ilay rangahy mpivarotra trondro eto iny ianao? I Faralahy? Haiko tsara iny. Mitady azy angaha ianao? Izay indrindra. Mitady azy aho fa misy ilako azy. Ho avy eo izy ka. Soa vilangina ery anie izany zaza izany e. Mahafatifaty lahy izy izany. Fa maninona ny zanako e? Maninona indray izao elah? Mangina fa aty an-tsena anie tsika e! Mangina moa e! Ao a, mangina. Ho raisin'i Bebe e! Mangina fa ho entin'i Bebe manaraka azy eo a! Ohatray, tena vao maika mitomany be ny anao. Sao dia mafana loatra kosa ary izy izany e! Aleareo ary anasorako ny akanjony e! Amin'izay mba mangatsiatsiaka. Eny anaka. Ianao koa nga miandry an-dRafaralahy? Ie, miandry azy aho. Fa dia tena tsy mangina mihitsy anie ilay zanakao e. Ao e! Ahoana? Hitanao, izany dia hahalalana azy. Fa maninona izy? Mbola zaza tanora marina ianao anaka. Misy folaka ato amin'ny tratrany ato e! Izany ve? Ao fa orin'i Bebe a! Aleo anorako azy. Ao moa zanako fa sitrana. Ao e! Ao! Zay! Tsy maninona intsony io e! Ary fa firy volana moa izany izy ity? 7 sy tapany. Efa miana-mandady kaiko. Hitako mora folaka kely. Izany mihitsy. Fa tsy maninona intsony io e. Misaotra betsaka ramatoa. Fisaorana. Allo? Ahoana dada? Ee, efa ho avy izay. Ok, ok. Andeha ve? Andeha izany nareo mianaka? Andeha angamba fa tena tsy andriko ilay rangahy iny ka. Misy olona mitady ahy koa hono any an-trano. Dia izao e, Aza atao mafana be zazakely a, fa lasa manjary tsy mahazo aina izy. Eny re ry bebe a, misaotra dia veloma a. Veloma nareo mianaka. Tsy ilay lalana nolazaiko anao ry Ando a. Ary aleo babeko ianao ka. Tsy maintsy miroboka izany tsika fa tsy misy tetezana fiampitana eto. Soa ihany aza fa misy olona maromaro eto namantsika eto. Ao ny tazoma tsara ny zanako fa andeha tsika mianaka a. Oay, mahery izany rano izany. Mamikira tsara ny tendako Ando a! Ando! Ando, fa nankaiza ialahy teo? Oadray! Toa lasa ery ampovoan-drano ery ny zanako. Vonjeo e! Vonjeo re olona fa lasa ny rano ny zanako a! Ando! Eo anaty tananao! Andriamanitra ô! Nilentika Ando e! Vonjeo re olona! Nalefaky ny rano any ny zanako e! Vonjeo e! Ao a! Ao! Fa maninona ianao? Ah! Aiza i Ando? Io matory tsara io izy ko! Fa maninona e? Ah! Tena nanonofy aho. Hum, zay indray ianao ry Bao a! Tena ratsy ilay nofiko teo ry Haja. Fa, fa hoe ahoana anefa ilay izy ka? Hoe lasan'ny rano mihodinkodina be ireny hono i Andro. Izany koa dia mbola imehezanao ihany. Mampatahotra ary izany. Ka nofy ohatry ny nofy letsy izany ry Bao a! Aa, matoria rehefa aza alefa lavitra ny saina e! Hadinoko tokoa ny teny taminao fa folaka ange i Ando kely io e! Ohatry, nga nianjera izy ka a? Humm, tsy nianjera izy fa an'ilay mianatra mandady io izy dia misy folaka kely ny tratrany. Hay ve? Eh, fa efa norina ka, efa tsy maninona. Hay tsara izany. Izy azy ity matory tsara ery ko. Mbola tsy nanofy ohatran'izany mihitsy aho. Humm, ka matoria amin'izay e. Efa amin'ny 11 alina ange izao e. Eh, Henry a. Azafady fa nanaitra anao. Humm, eny aho fa vonoiko amin'izay ny jiro e. Amin'ny firy moa izao e? Amin'ny folo maraina akia. Tara koa tsika vao nialako. Izao ve vao eto an-tetezan-tsarotra ihany? Ohatray, ary toa mijanona ange tsika izany e? Mety nisy nangataka fijanonana kely koa angambako. Aleo koa re mba hanararaotra kely aloha fa ohatran'ny terena koa izany a. Ah, ka eto aty ary Ando e. Ohatry, fa tsy le rangahy mahay mandatsa-korana ary ve no lasa ohatran'ny hitako nianavaratra any iny e? Lasa hoe jereko kely, aleo jereko any ivelany any mihitsy. Azafady akia ry Bebe mba tazomy kely iray minitra ity zanako ity fa hitazana zavatra kely vetivety aho. Ah, vetivety kely e. Ihaja, fa ho aiza ianao? Andraso aloha fa le chauffeur aza nge mbola le varian-dresaka ry e. Dia aiza ilay zazakely? Ao izy e, tazonin'ilay ramatoa miray seza amintsika ao izy re e. Fa aiza koa ary izany ramatoa lazainy ato izany? Tsy misy ramatoa mitazona zaza izany ato a! Andraso jerena any ivelany hoe. Ihaja, tsy hitako anie izany olona amenao an'i Ando izany e! Fa ao anaty fiara ao re ry Bao a! Efa hoe tsy misy aoko. Fa iry e! Oay, fa hoentina aiza i Ando? E! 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 Miverena ianao e! Mandehana enjeho! E! Miverena hoa! Oay, tena lasa ihany ilay olona. Nentiny nandositra ny zanako. Vonjeo re olona! Iny fa lasa ny zanako. Iny fa tonga amin'ny tetezana sady. Tsy afaka intsony fa efa misy olona misakana fa miloka. Mijanona ianao ramatoa ty a! Mijanona hoa! Tena nisambikina any anaty rano izy marina. Andriamanitra ô! Lasany any ny zanako. Vonjeo e! Vonjeo e! Ouais! Merci Salto! Manolotra ora ho anao. UPRIM, Université privée de Madagascar, avec 5 filières au choix, gestion et management, commerce et marketing, communication, droit paramédicaux, vous donne l'heure. Cool FM, il est 17h45. Ho anao, ho anao ihany, ho anao hatrany. Kolo FM, la radio active. Izay aho tsy nangataka izy. Maty ny zanako. Anaonao foana mihitsy ianao e. Olona tsy fantatra dia ampitazomina zazakely. Ao a, mifona aho moa e. Aza matahotra fa efa akaiky ange ilay ekipako izao ilay mpamonjy voina e. Lasa ianao miverina ao anaty rano ao ary tsy laiko miakatra ao ianao raha tsy hitanao ao ny zanako. Ao a. Lasa hoa. Eny ary e. Faralahy, ampio fa very ny zanako. Ah, eny e, efa henoko tamin'ny olona teo dia gaga be fa inona ny zava-nitranga e, an? Andeha ho any Antsirabe hamonjy raharaha an'ilay zanaka anabavy io dia vadiko izay dia nijanona kely ny fiara nitondra anay. Samy mivoaka daholo moa ny olona dia mba mivoaka koa. Kay vao lasa dia nampitazomin'ilay vadiko an'ilay olona tao ilay zaza dia izao tsy hita izao. Tena grave izany e! Fa ny tsy azoko ange dia hoe nahoana moa no hoe ao anaty rano no tadiavina e? Ka nitsambikinao ilay olona rehefa tsy hitany intsony izay aleha satria teo ampovoan'ny tetezana izy. Mpanenjika avy any aorianany. Moa avy ery aloha koa nisy olona nisakana. Henjana izany. Andraso fa ampiako nareo ry madame Bao a. Tena ampio mihitsy ary Faralahy. Ilay vadiko koa tena olona tsy misy saina mihitsy. Mety mpahatokisan-tena loatra no mahavoa azy e. Izay aloha fa mitonia amin'izay e. Aleo andeha hidina kely ao ambany ao aho aloha. Eny ary e. Bao a. Tonga ry zalahy. Efa ny zanakao izao no tra-doza dia mbola miveravera ihany ianao sy ny ekipanao. Adiny iray aty aoriana nareo vao tonga. Sao rehefa maty ny zanako. Sao dia very eo ambony izao e. Marary ahy koa nge ny zanako ramatoa ty e. Efa nitady foana aho fa tsy nahita e. Ireo koa firifiry ny vatan-dehilahy nanampy ahy teo fa tsy nahita mihitsy. Efa nafoiko ny zanako voalohany dia mbola afoiko koa faharoa. Noho ianao ihany nahatonga an'izao niasa. Eo aloha ianao fa andeha hiasa izay e. Matoria aloha anao vao a. Reraka ianao e. Matoria fa neny efa ao hikarakara ny sakafo sy tokony atao rehetra. Ahoana moa no ahitako torimaso amin'izao? Maty daholo ny zanako. Bao, tena tsy zakako koa nge izao e. Tena za tokoa ve no nahafaty ny zanako roalahy? Tsy zakako e. Ianao mihitsy e. Ah. Raha mba nino ny teniko ianao tsy maty santatra. Raha tsy nety nifatokitokisana olona be loatra ianao an. Tsy very ohatr'izao ny zanako. Efa maty koa moa satria efa nialina ny andro dia tsy hita intsony ilay zaza. Ody ô! Ody tompoko ô! Iza ary izany e? Miala jereo any aloha e. Malemy izany ny tongotro. Any ianao dia mba asaivo anaovan'i Neny rano-mafana kely aho. Eny ary e. Iza kay azafady? Za ihany re tompoko ô. Manahoana ramose, afaka mandroso ve? Tadidiko ianao. Tsy ianao akory le mahay mandatsa-korana? Eny tokoa. Hum, ka naka aty aho fa soa mba misy azoko hanampiana anareo ko. Tadidiko koa ianao le tao an-tetezan-tsarotra tamin'le nisy accident nahatsiravina be iny. Ehe, za tokoa. Fa hono hoa, ao ve madame Bao? Ehe, mandrosoa fa ato izy ka, mandrosoa e. Rafaralahy? Manahoana, manahoana ianao izao madama? Tsy hita tsara, tsy hita ratsy e. Sao very zanako sao indray. Fa mifankahalala izany nareo? Ee, izy ilay olona fividianako trondro. Dia izy koa no nahalalaiko an'ilay ramatoa be iny, ilay olona saika hoe hitsabo an'i Santatra. Ka izy koa nge ry Bô ilay rangahy mahay mandatsa-korana e! An? Ianao ve? Ny tena marina Madame Bô dia manana hery miafina aho. Vitako ny zava-drehetra. Betsaka moa ny olona efa nahazo fahasoavana. Ianao mbola tsy mahafantatra ry Madama fa ny vadinao dia efa nahita ny zava-bitako a! Ka ahoana? Afaka manampy anareo ve aho sa. Ka za vao saika hiresaka amin'ny vadiko ny momba anao mihitsy zao e! Ka zao aho vao tena mino ry faralahy. Ka zao ary e! Sahako ny milaza aminareo mivady fa mbola velona ny zanakareo. An? Marina ve? Eny hoa, marina ve izany ry faralahy? Aa, tsy manantena an'izany intsony aho aloha e! Efa adiny folo mahery ange izao e! Izaho izao efa nampionon-tena hoe mety hitsingevana ao ambony rano ao i Antso rahampitso maraina. Hum, izao nareo mivady e, dia manomàna efitra iray, ataovy madio tsara. Efa mihinana sakafo moa ilay zaza? Eh, efa mihinana izy. Hum, dia izao ary e, asio biscuit ao dia asivo bonbon ihany koa. Ataovy eo ambony fandriana voarakotra lamba madio tsara ireo, dia ataovy eo koa izay sakafo tena tiany ankoatran'ireo. Andraso ary fa hiaranao an'izay malaky dia malaky izaho sy Neny e. Ah, saika adinoko. Dia idio daholo ny varavarankely e. Dia tsy asiana jiro mirehatra mihitsy. Omano malaky ary izay e. Dia teneno daholo ireo fianakaviana rehetra tonga ao mba hanampy anareo sy Neny e. Haingakaingana ry Bao a. Dia izao ramose a. Ie. Andeha aloha hikarakara ny any fa tandremo ireto zavatra lazaiko farany ireto a. Eny e, lazao fa ampitaiko amin-dry zareo daholo e. Hidio tsara ny varavarana fidirana ao amin'ny lefitra. Dia vonoina ny jiro araka ilay efa nolazaiko teo. Dia tsy misy mahazo mitabataba nareo rehetra ato an-trano. Iza avy moa izany nareo ato raha tsy mahadiso? Aa, tsy misy olon-kafa ka. Izany hoe enina izay ny ato. Ilay rahalahiko sy ny zanany lahy dia ilay rafozam-baviko sy ny zandriny bao faravavy. Naheno an'izao zavatra mihatra aminay mivady izao ry zareo dia tonga e. Humm, hay, ah tsy maninona izany. Fa zao a, mety haheno feo ao amin'ilay efitra nareo fa tandremo a. Dia tsy mahazo miteny, tsy mahazo mitsikilo akory a. Ary tsy mahazo miditra raha tsy hitanareo amin'ny elakelam-baravarana hoe mirehatra tsara ny jiro. Ee, mazava daholo izay e. Amin'izay efa mirehitra izay izany ny jiro dia mety hifoha ilay zaza? Ah, tokony izay. Raha voatandrinareo avokoa ireo zavatra nolazaiko teo dia izay. Izay fa aleo aloha handeha amin'izay ary e. Eny ary e, dia misaotra betsaka anao. Raha maraina tsika izany mihaona raha tomombana ny zava-drehetra. Eny ary e. Faralahy, nahoana ianao no nanao an'izao? Mba mahagaga koa nge ianao izany e! Angaha moa tsika manao ratsy indray? Efa anah io zaza io. Tiako ho tezaina izy ary mandimby anao any aoriana any. Aa ka maninona raha avela izy ho any amin'ireo ray aman-dreniny aloha fa mijaly ange izy ireo izao e! Aoriana kely ianao mandamina milamina an'izany. Fantako ny ataoko e! Tsy voatery hamono azy aho akory fa raha tsy manohatra ahy ianao. Aa kanefa dia naniraka ahy izy ireo haka ny zanany. Avelao rangahy izy a! Misy fantatrao a! Efa nitototombita ireo mpivady ireo, ny zanany nihinana ny trondro vazimba, efa saika hanavotra azy ny iray fa izy no tsy nanaiky. Tsy kapotrapana mangirifiry kely izy ireo, izay vao mety hahazo an'ity zaza ity indray. Tsy fantany koa fa efa noraisiko an-tanana ity zaza ity tamin'ny folaka. Raha tsy manaiky izany izy dia hahita loza indray. Jereo ty anaovanao azy ko! Tena mijaly le zaza ry neny zavona a! Aleo izy hanaraka ahy dia fikasanao mifandamina. Tsy ho avy ve ianao e? Ka ianao ve no mibaiko ahy e? Fantatro ny ataoko ah! Ka ny olona ange ry neny zavona matoky ny fahaizako dia ahoana izany e? Ary ho aiza ianao? Tandremo a! Tsy afaka manatona an'io zaza io aho ianao. Tena tsy zakako marina. Jereo ireto bibilava mihodinkodina amin'ny vatany. Aa! Tsy maintsy alaiko ity zaza ity. Apetraho ahy! Ataovy izay ataonao fa tsy maintsy manavotra an'ity zaza ity aho e! Hay! Bematy, jereo izy! Oay aty e! Tena io manenjika ao aoriana io ilay bibilava be. Tsy maintsy lany izany lahy faralahy. Zaza ity aloha e! Fa inona izany mitabataba be ao izany e? Toa ohatran'ny misy olona miady anie ao izany e. Ny rindrina amin'izany midobodoboka be mihitsy. Ary maninona ary izany zanako izany ry Bao a? Tena, tena tsy zakako ka. Na za koa aza. Tena ampijalian'ilay devoly mihitsy ny zanako. Fa maninona ary e? Eh, fa ho aiza ianao? Aa, tena jereko izay mahazo ny zanako ato fa tena mandrotika ny foko sy ny fanahiko izany ka. Tsy mahazo miditra ao ianao e. Eh, io mba tazomy ry zareo a. Ah, avelaonareo aho e. Mitady hanimba zavatra indray ianao ry aza. Mialà daholo a. Misy manatona eo fa avy hatrany dia tsatohako amin'ity antsy maranitra ity. Miasa. Tianao ho faty indray ve ny zanatsika e? Tsy tiako ho faty ny zanako e. Tsy maintsy hijery izay mahazo azy ao aho. Dia izao ny zava-misy ry izy mianakavy a! Hita nitsingevana io maraina io ny fatin'i Faralahy niaraka tamin'ny zazakely. Maty ny zanako e! Tsy misy antenaiko intsony e! Inona re ny anton'izao e? Mety ho za ve no nahatonga an'izao ry Bao a? Ifonako e! Mihetraketraka loatra lahy ny fiainana. Dia maty koa Faralahy. Nefa izy mba nanampy anah foana. Tena mafy dia mafy e! Raha ny fahitako azy dia tena niady mafy mihitsy izy satria feno ratra ny vatany. Eh, tena marina tokoa aloha izany. Indrisy. Misy zavatra tsy mety mihitsy eo aminareo mivady raha ny fahalalako azy ka. Fa ahoana ary indray fa. Mila jerena raha ilainareo izany satria nareo dia tena olona tokony hanan-karena, hiadana sy ho finaritra. Ho inona intsony moa izany e? Ny zanakay aza efa maty daholo. Aza manao an'izany e! Mbola tanora nareo roa. Mino aho fa mbola hanana maro noho ireny lahy sy ireny nareo rehefa milamina e! Ao fa ho amboarintsika. Eny ary e! Mino an'izany aho ary manaiky fa mahay ny gasy sy ny razana e! Mety mbola ho tanteraka ve izany ry aza? Na manana finoana akia. Raha nalaina izy roalahy dia ho soloiny telo sy efatra indray. Mino ny tenin'i Niraivo teo ve ianao e? Mino aho e! Ary mety ho izany no nahatonga an'ireny rehetra ireny. Ka izao e! Vao milamina ny fikarakarana ny antoko kely dia hanantona azy avy hatrany isika. Kolo FM nanolotra ho anao Tao an-tetezan-tsarotra, tantara nosoratan'i Natasha Andrianirina. Nolalaovin'i Faly sy Nez. Niaraka tamin'i Yanita, Lina, Niravo. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.